Alleloia, alleloia. Wow. Miarabantsika rehetra indray tratry nyity fandarana maray ny vaovao ato amin'ny MCTV. Iarahanao amin'ny Révérend Dimy Andreasan ao anatin'ilay fandarana baiboly teny velona. Velona ho anao ny tenin'Andriamanitra, feno fahefana, manampy anao hiatrika amin'ny fiainana ny tenin'Andriamanitra. Raha eo misaotra anao tsara, mpanao tsara, mamanga ny tsiray amin'ny alalan'ny teninao ianao, manitsy izay diso ianao manorina amin'ny finoany, dia mampiona azy ireo amin'ny anjara voatendry. Mino izany izay tompo, tontolo andro mahafinaritra be. Amen, amen. Wow. Ny tenin'Andriamanitra tiako fampizaraina aminao dia raisitsika ato amin'ny Jaona 5:5. Zao mivaky ny teny, zao mifotobôlobo ka arianareo ny sampana. Zay rehetra mitoetra ho amiko dia mitondra vo be da be, fa zay rehetra misaraka amiko kosa dia tsy havita na inona na inona. Ry havana malala mpanaraka ity fandarana ity, izany tenin'Andriamanitra zany dia mampatsiahy. Maninona Andriamanitra ny teny hoe izy ho mifotobôloboka zasy ianao sampany, satria tsy sampany, tsy miray amin'ny fotony zany ka hitondra vo. Tsy haiko ninina azo fantatrao rehefa tsisy fototra eo, fa na mahita tapakazo mipetraka eny ary ianao tsisy ninina mipotra, fa tsy maintsy fototra miraikitra amin'ny fototra le izy. Dia hoy ny tompo hoe zany fotobôloboka. Inona ny tiany lazaina? Raha zasy ianao tafaray amin'Andriamanitra, mitoetra ho aminy. Ao amin'ny 7 izy miteny raha mitoetra aminareo ka mitoetra aminareo ny teniko, ninina angatahanareo na hoe ninina ilainareo ka teneninareo miray amin'ny anarako i Jesosy dia ho azonareo izany. Mampanantena Andriamanitra zany. Fa Andriamanitra dia miaino ny olona efa vita fihavanana amin'ny tompo. Nateraka indray ianao mananantoka fa zanak'Andriamanitra ianao, ka mametraka ny tenin'Andriamanitra voalohany ianao ka mitoetra aminareo ny teniko izy. Ninina ilainareo ka angatahanareo amiray amin'ny anarako i Jesosy, ho azonareo izany. Ry havana malala mpanaraka ity fandarana ity, mba takatra ho azonao ve? Fa manan-danja zava-dehibe amin'ny fiainana zany hoe miray amin'Andriamanitra zany. Ary manasa anao tsy faty loatra ny ahoana ny fahitanao amin'ny fiainanao, fa ko ianao tafaray amin'Andriamanitra, tafatoetra ho aminy ianao, adinio ny lasanao, adinio ny fiainanao teo aloha, fa miorena amin'ny finoana ianao, mitomboa amin'ny fahalalana azy ianao, mangetahita azy isan'andro. Fa raha mitoetra ho aminy ianao, nateraka indray tonga olom-baovao ka anjakany tena ianao. Zay le teniko teo aloha hoe mamaky tenin'Andriamanitra, mandrenesa toroteny. Dia rehefa mandre toroteny ianao dia saintsainy ny toroteny dia iaino. Ohatra zavatra andresantsika androany zao hoe raha mitoetra ho aminy tsika ka manjaka amintsika ny teny dia mamoby da be ho ntsika. Inona ny dikan'izany? Tsy afaka tsy amoy ianao. Ny mpanao salamo ao amin'ny salamo 3:20 dia izy hoe Jehova mpiandry tsy hanan-java mahory fantany, fa raha miray amin'ny Jehova izy dia tsy hanan-java mahory. Tomoko makasika ny tsiray mpanaraka ity fandarana ity, zany famarinana zany. Rehefa mandray an' Jesosy tompo sy mpamonjy ianao ka manjaka sy manapaka ho aminy mombanao rehetra araka ny teny, any amin'ny Jaona 5:21 hoy Jesosy zaho ny lalana sy fiainana ary famarinana. Eo amin'ny 5:21 dia hoy izy hoe dia zay mino any asa ataoko ny ataoko ary hanao be lavitra izy. Famarinana tsy mahazatra zany, satria ny zavatra nataon'i Jesosy tena wow, grandiose. Fa zao ianao afaka hiainan'izany ozy ny tompo. Mbola hanao be lavitra, mbola isy zavatra ngeza be tanteran'Andriamanitra miaraka aminao, raha toka manjaka manapaka aminao ny teny. Satria ny olona anjakany teny, anjakany Kristy ao anatiny, dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe dia afaka miona amiray zany olona zany. Mahatonga antsika ny tapaka ny fandraisantsika tamin'Andriamanitra, satria ny tena marina tsy niorina tamin'ny tenitsika. Efa nandray tenitsika, fantatsika izany teny zany, fa tsy niainantsika, tsy nasitsika sira, tsy nasitsika lanjany. Fa ny fotoana asianao lanja ny tenin'Andriamanitra, mavelona anao, manafaka anao, mampandresy anao zany.
tonomoko ianao olony teny ianao de mampanjaka ny teny eo amin'ny fiainanao ianao. Nisy ry mpianakaviany iray nanantonandro ray andro de niteny izy hoe révérend azafady izy nandre niafatra nentinao teo tena voadona tany anaty de fantatro fa le Andriamanitra tomponao zay zarainao taminay teo de afaka nova ny tantara-piainao. Za de vehivavy izy saram-bato 5 taona lasa zay nanaraka olona any izy adiny aty zay mianakavy mananjanaka telo tena de hoe atamy tianao ve mivadinao eno izy tenin'Andriamanitra nyteny zay natambatr'Andriamanitra saran'olombelona tonoko mody ny sainy vadinao any toerana misy azy am'ty herinandro ty andreva avao ianao soran'Andriamanitra de mifaly roa andro taorinan'izay de nahazo vaovao avy any amin'ny faritra tany raha matoa ianina ihany ty ao zay ody aho izy tsy ala antsony ava tena fay eo akaikinareo any masoa de nody le ray mpianakaviana 5 taona tsita 5 taona tany ambadika tany fa taorina mivavaka taoriny izy mifanaiky tamiko satria raha misy olona roa mifanaiky izy ny tompo angatajavatra amy ray amin'ny anariko de iainao zany an-danitra de maro vavaka azy de namaro vavaka azy ny tompo nataony tompo taminy ataony aminao koa mifanaiky aminao niza manaraky ty fandarany ty ninona titiavinao andrandrainao tonoko tanteraka aminao zany manasitrana anao ny tompo manafaka anao manangana amin'ny fiainanao mampahita sitraka mampahita fitianao ny tany tokantranonao ny fitaizanao miasa mandraranao tonoko misy famatsina tsy mahazatra tonga ao amin'ny fiainanao vita soa ny taratasy karakaraina rehetra mahomby amin'ny fanadinina trehiny akisy raiso amin'ny anaran'i Jesosy zany ankonana miavaka feno voninahitra samy tainy tompo mandresy tompoko.